Aleo aloha andeha hiantsena laoka fa tsy sendra taraiky eto ka. Inona indray re izao no ataoko laoka e? Tena mahakamo rangahy ity mitady laoka isan'andro ity a! Tena marina e! Mba anaovy lasopy legioma ange azafady madama a! Ah, dia mba asio voatabia sy tongolo? Aa, 300 ariary ihany ka! Ie, misaotra betsaka madama a! Aleo amin'izay mandeha ka! Oay! Fa tsy fifaliana ve iny hitako iny? Andraso hoe antsoko. Fifa a! Fifaliana! Fa iza ary izany miantso anah izany? Fifa hoa! Mba endraso kia! Oay! Faniry marina! Salama akia Faniry a! Fa ho aiza ndry izany ka? Andeha hividy fanafodin'ny mamanay akia za a! Manao tsy metimety indray manko izy ao. Izany ve akia? Humm! Mirary fahasalamana ho azy kia! Misaotra betsaka akia! Ary Faniry sy Sedera ve hoa tsy mba hitan-dry mihitsy e? Za ary izao mieritreritra hoe miresaka nareo. Aa! Na appel ary ange akia tsy mba ataon'zareo akory e! Ary sao dia mba lasa mipetraka any province ary ohatra e! Dia isika sy ndry taraiky eto Tana eto Satria manko sipa miahakana koa hoe nahita sipa manja kely tany zareo ka! Aza malatsa-kirika a! Tsy samy manao an'izany ireny. Efa hatry ny tany amin'ny lycée anie tsika ry kala ny mpinamana e! Sao dia adinondry ary izany? Izay aloha dia marina e! Aa fa andeha hody k'isa a! Laozantsika mitaty eto fotsiny. Eny tokoa, ndao e! Ndao ary. Mba manahoana ary fifaliana any? Mba mahatsiaro ahy ve sa dia tena tsy mivaky loha intsony? Ah, dia ahoana? Inona izany no atao? Ary maninona izany telefaoniko izany e? Ary tsy Sedera ve ity miantso ity? Allô? Allô? Faniry ve io? Ie. Fa misy inona no toa miantso tampoka? Sao dia afaka ny hiaraka amiko aloha lahy e? Fa ho aiza aloha izany e? Tongava aloha aty dia aty mahita azy tsika e! Eny indray ary e! Hiomana vetivety ary aloha aho. Ok lesy a! Alefako MP amin'lah avy eo ny toerana. Ok ary e! Miandry ny MP an'lah izany a! Tena ela kosa rangahy le ry izany ka. Aiza ve dia efa ho atsasak'adiny mbola tsy tonga eto ihany. Hum. Mahakamo mihitsy izy izany. K'aiza lesy e! Oay! Fa inona izany zavatra resahanareo amiko izany fa ohatran'ny dondrona be nareo an! Andao aloha etsy ampita etsy fa aiza ve dia eto ny resaka e! Aiza anefa izany e? Etsy amin'ny cafetaria etsy letsy a! Sady mba misotrosotro kely tsika mitsam amin'izay. Sa ahoana? Tairo ary e! Hum. Eh, ka io ary ataovy e! Dia inona amin'izay ary ilay resaka e? Hariva aty ny andro a! Hain'lah ihany koa ny ao an-trano. Zay indray le ty! Alefaso malaky lesy ilay resaka a! Handeha hody aho raha ohatra ka be blabla eo elah a! Pause moa izany. Ka zao ary e! Misy iraka ataon-dRasifina izay. Saingy alavidavitra ilay izy dia tsy vitako samirery fa mila ankizy efatra izay. Dia aiza ilay toerana dia ohatrinona ny karama? Sady za elah amin'izao fa tena tsisy vola mihitsy a! Aza matahotra elah e! Tonga dia bob be zany a! Aiza! Ataovy matotra koa lty e! Mba marina moa kosa zany bainina? Jeren'lah anie reto e! Eh! Kay kay kay! Ary toa vola be lty izy izany e! Io ve tsy efa 5 tapitrisa? Shh! Moramora aloha ialahy e! Inona ary ity mivazavaza be ity? Ahh, dia jeren'lah koa reto. Ao lty? Ireto e! Fa ahoana lty reto a? Sao kosa ary mba vola nangalarin'lah reto dia za fotsiny ataon'lah miesona eto? Ahh, oh lety e! Vola madiodio reto a! Ary tsisy atahoran'lah zany mihitsy. Ka inona ary le asa atao e? Humm, ka henoy tsara ry za e. Mihaino an'lah aho. Humm, zao ary. Oh dia kiry Fifa a! Ato ve ndry e? Ho avy akia! Bonjour ndry. Bonjour akia. Ka inona izato aton-dian-dry ka? Fa ataonareo labozia eto fotsiny kosa ve ki ny olona? Azafady kia. Ary andao hiditra ary e. Ka inona ary ny resaka ataon-dry amiko e? Tsisy olona ato aminay aky dia kamo be hahandro sakafo dia naleoko nankaty amin-dry a. Hein! Dia ahoana ny mamanareo tsy salama ao ka? Lasa niaraka ny zokinay any amin'ny faritra aky izy a! Dia izaho sy dadanay irery no ao. Na dada ary indraindray anie tsy mody fa miasa e! Dia sakafoko irery ihany ny andrahoako dia kamo be aho. Tena mahita atao ki nareo a! Tena marina e! Dia maninona anefa raha miandry trano ka? Shii, ndry ko! Efa hoe kamo be aho mantsy an-dry fa za rery ny ao. Mba hakamonin-drazazavavy re zao e! Hum! Dia miaiky aho. Dia manampy ahy zany ndriko. Ndry haninona eto fotsiny? Lety e! Miala atsy ve rangahy dia miditra roa amin'ilay raharaha tsy afaka mihitsy. Hum! Ndry anie ry kala ka hikarakara vady atsy ho atsy e! Fa tsy hoe ho karakarain-dravady. Sao adinon-dry ary izany. Aza mahita lazaina eo koa kia! Tary malaky aloha fa maika haka aina aho. Ary andao ary! Allô, Fifaliana ve io? Fanilo, izy indrindra. Fa misy inona ny miantso tampoka ka? Nandramako fotsiny le num sao dia efa tsy mandeha intsony. Tsy mbola niova izany io numéro io ka. Io foana no fampiasako. Nisy fotoana mantsy niantso tonga dia appel terminé foana ko. Mety le mbola tsy voa-recuperer angamba ianao no niantso ahy. Ka inona hono ny vaovao izay ela be izay? Humm, mangingina e! Tsy dia misy ambara firy. Fa hono hoa, Faniry ve mbola hitan-dry ihany sa lasa nifindra trano? Vao tamin'ny herinandro mihitsy ary izay no nihaonako. Izahay ary nieritreritra hoe efa nahita sipa tany amin'ny faritra angamba izy roalahy dia izay roa vavy sisa no ataonareo niahaka be taty. Aza malatsaka hoa. Nisy fotoana hoa izay Sedera nihaona dia lety e! Tapaka sady koa ilay appel nefa ilay zavatra resahiny tsy vita akory. Fa opérateur inona koa ary itony e? Ary tapaka koa ary izy izany. Fa inona ary no misy any e? Aleo hanao raharaha fa tsy. Dry! Ary misy sms tonga anie izany e! Fa tsy mbola hifanilo ihany ve ity? Dia inona hono ny sms nalefany? Oay! Sedera! Fa inona no ataonao aty? Ah, fifaliana marina! Nirahana naka zavatra taty fotsiny akia aho. Fa angaha nareo mipetraka aty Ambohimanarina e? Hum? Tamin'ilay nivaly iny ny baka dia nifindra taty izay ko. Fa nareo izany mbola eny Anosizato eny foana? Eh, mba ho aiza moa e? Fa avy aiza ndry ity ka? Izao hitanao avy miantsena izao re fa ho aiza ary a? Ary Faniry hoa mba aiza e? Eny Ambohibao eny izy izao no mipetraka. Fa hoe nahita trano mora teny dia lasa eny izy. Ny tena henjana izany. Ary toa misento be ry Tony e! Fa angaha hono dia tena malahelo an'i Faniry mihitsy izato namako? Tena hoe trop axe mihitsy ry zalahy izay. Mba nandefa sms azy aho fa ohatran'ny tsy nasiany valiny akory. Hum. Niteny an'izany marina ialahy. Fa i Fanilo anie omaly nandefa message sy niantso ahy e! Hoe misy an'izany mission izany hono ataonareo. Tsy dia niteny mazava anefa izy a! Hay ve e! Fa angaha ndry mazoto niaraka aminay ka? Mazoto aho raha hoe tsy lavitra eto Antananarivo ka! Dia mandeha koa Faniry a! Sao dia haolan'ny lisany ihany aho ko! Ity filazan-dry azy ity koa dia na dia boto aza aho mba manana anabavy anie aho e! Iza no mahalala? Sady nareo lehilahy amin'izao anie efa voay be e! Tsisy an'izany hoa! Fa zao e! Ahoana lesy? Mba teneno Faniry sy Fanilo dia ezahako amboarina ny grama. Mba makeny Ambodimita eny tsika mba misotrosotro rona koa dia iny koa no lazaiko le mission antsika e! Sady mba makamaka rivotra kely. Ao ary fa teneniko izy e! Hum, ok ary e! Zay zany a! Eny hoa! Ordi ry Zedira a! Tena ela loatra ry ity e! Tsy efa ho antsasak'adiny izay? Hum, calme ialahy e! Vehivavy anie ireny e! Kobon'ny lahy ihany ny fomban'ireny rehefa mba hoe hanao fotoana amin'ny akamany izany. Izany ve dia mbola vaovao be aminareo koa e? Tena halako mihitsy izao ka! Marina e! Amin'ny valo ve rangahy ny fotoana nefa izao efa amin'ny sivy latsaka? Ka sao dia mbola ampiana bex aloha ny an'lahy e! Raha ny fahitako azy mantsy mbola ho ela ireny vao tonga eto a! Tairo e! Tena matin'ireny izao isika sy ndry androany. Amin'ny valo ny fotoana nefa izao efa ho amin'ny sivy latsaka. Hum! Sady tsika sy kala koa samy avy eto ihany. Misy azy izay ny vavan'ireny fa hitako eto. Sady fanilo koa tsy manao fotoan-gasy izany e! Ny azy rehefa hoe amin'ny valo dia amin'ny valo. Io ary nenikala fa tezitra be ireto. Bonjour nareo roalahy. Miala tsiny rangaha fa tena mbola niandry olona tao hatrany dia izao zay vao afaka niala aho. Oay! Bonjour nareo roa vavy. Bonjour daholo. Tena miala tsiny zareo ah. Tsy olana ka! Eh, eo mazoto toerana e! Ny anay mitsam moa efa natomboka ko! Oay ity ry Fanilo a! Efa reto anie ilay niandrasantsika mitsam e! Inona no tsy mahampateny an'lah eto e? Mbola tezitra amin'ny fahataranay ngamba izy ko! Ary f'angaha moa hisotro no atao aty fa tsy hoe resaka mission indray ka! Dia gaga aho. Lasa nivadika revy tampoka ilay izy. Aa ka! Resaka mission no nantsoina anareo taty. Fa ela loatra moa nareo dia aleo eny amin'ny tsam mba manalanala kely e! Sady sahy hisotro koa nareo? Aa aleo atao lasopy atody ka! Tena tampoka be kosa ilay hoe hisotro amin'izao. Ary ndry ve hamela ny fifaliana sa ahoana? Aa! Fa taiza koa moa ndry no nahitana ny sotro ka? Iza no malalako? Raha hoe tamintsika mbola nianatra dia manaiky aho hoe tsy nisotro ndry. Fa tsika amin'izao efa afaka daholo dia heveriko fa mba efa misotro ko. Tena tsy mety amiko akia io a! Aleo ny ahy lasopy atody ihany ka. Ka andraso ary hikaomandy an'izay aho e! Vetivety an! Humm, ka reto ary e! Dia sady mihinana isika no miresaka amin'izay. Tairo ary e! Ahoana sy ahoana tsara moa izany mission izany? Dia aiza ilay toerana? Dia ohatrinona ity ny karama amin'izany a? Aiza ty ry Fanilo a! Mbola tezitra foana koa ve nareo e? Sa efa mamo? Fa nga koa Fanilo lasa mivadika misotro? Humm, ohatran'ny sorena be tamin'ilay teo fotsiny aho dia aleoko misotro kely. Tena tsy fananina ange ilay izy teo e! Eny hoa! Ndao ilay resaka momba ilay mission amin'izay no resahana ka! Ka zay ny fandeha Elias e! Mino kosa fa mazava tsara aminareo ilay izy a! Raha ny amiko aloha tsisy olana e! Izy roa vavy no asa fa tsy herinandro ihany moa isika no any? Ie, sahabo eo amin'ny herinandro eo ihany ka! Aza matahotra nareo f'efa milamina ny anay ka! Araka ny nolazaiko dia Andramasina tsika no manao an'ilay mission. Zany ve tsy lalana mankany Ambatofotsy? Any ho any mihitsy kia! Dia mbola mandeha tongotra adiny efatra be zao. Zao aloha dia efa miomàna ka! Ok ary e! Dia rahoviana tsika miainga? Aleo rangahy miainga sabotsy e! Dia alahady tsika mba mandehandeha kely. Sa ahoana hoy nareo? Mety izany ka! Sady misy toerana iray izay any an, mahafinaritra be mihitsy, sady manan-tantara an! Fa nga ndry efa tany ka! Efa ela akia izany an, fa tiako hiverenana fotsiny. Hay ve e! Za vao sambany zaniko. Zay izany an! Amin'ny herinandro izany. Fa ho aiza sahady kosa ialahy e! Izao ve rangahy mbô sambany mihaona dia efa hiala sahady hono izy. Hita hoa aky! Maninona rangahy raha tonga dia taperina mihitsy ity androany ity a! Sady zoma koa anie androany e! Sa ahoana akia ry Fifa? Ndry izany anie ka ohatran'ny tsy dia be teny mihitsy e! Fa ahoana e? Hum? Mety amiko daholo izay ataonareo ka! Fa ilay mody alina fotsiny no tsy mety amiko. Hainareo ihany mantsy ny ao an-tranonay. Humm! Za mahita hevitra ry reto a! Nareo hoa tena tsy. Mbola misy zavatra ataoko anie hoa reto any an-trano e. Io indray le ty. Le ty zany isaky ny misy zavatra iarahana toy izao dia hum tsy mba faly mihitsy ve lah mahita an'izy roa vavy ka. Ka ho aiza ary tsika e? Andao rangah ho any an-dakana a! Sady any izao mahafinaritra be mihitsy a! Fa maninona raha any Tsimbazaza ka? Tsy fantatro indrindra ve fa ny mpampiaraka rehetra izay mankany anie ka misaraka daholo e! Sa tian-dry hisaraka koa nareo sy Fanilo? Sh! Aza mahita lazaina eo ry kala a! Zay ary mbola tsy niaraka akory, sady izy ary mbola tsy nitory fitiavana tamiko akory. Ahoana ry ty zany ry Fanilo a? Nefa ny fahitako an'lah anie ohatrohatran'ny love love aminazy zany e! Aza mahita lazaina eo letsy a! Ndao any an-dakana rehefa ho any fa tsy rehefa tsy ho any dia ndao andeha hody. Io indray Fanilo, tsy mba mahazaka sangisangy izany mihitsy. Fa ahoana nareo ireto e? Tsy azoko mihitsy. Fa tsy azon-dry amin'ny ahoana ka? Ny fitiavanareo sy Fanilo, ohatran'ny tia an-dry anefa izy io e! Tsy hitan-dry amin'ny fihetsiny mihitsy ve? Humm! Tsy te hivaky loha amin'izany akia aho. Sady raha misy koa izany, maninona izy no tsy miteny amiko ka? Fa mety mianatra kosa akia izy ny tena, dia tokony hanontany azy sa ndry? Aa ao a! Aleo izaho no any. Ary andao amin'izay kay hilomano a! Sady mafana be izany andro izany. Ndao ary ka! Ary sao dia mba vato alatsaka ary ndry ity? Izaho tsy hamonjy raha latsaka ao an! Ishi! O letia ry Fanilo a! Ahoana? Jerena any aty retsy e! Jereo fa mijoboka. Andao koa lesy hilomano eny a! Za letsy te hilomano fa kamo be a! Aleo aloha eto ihany ka. Letia koa zany tsy. Lasa rehefa tsy handeha ialahy ka. Andana lesy fa aleo aho eto sady mba mihaino hira. Ary fa maninona fa nino tsy miaraka milomano aty koa? Kamo be hono lery e! Dia naleony mihaino vazo eny ihany. Sady hiram-pitiavana anie no nalefan'izany e! Sa voadona indray io? Ny tena tsy haiko an! Ary sao dia mba manana fitiavana mafy izy io dia mody tsy te halala? Za koa mahatsapa an'izany e! Nefa anie efa teneniko Fify e! Dia ahoana hoy Fify? Izy koa ary ohatran'ny tsy te hivaky loha an'ilay resaka fitiavana izany mihitsy. Hum, andao hilomano fa. Matimatinao, feno anao tokoa ty foko. Raha mba mitampify kely eo an-tratranao ve adisoko Fa aiza ihany akia zareo a? Toa mitsatoka eto fotsiny isika. Sao ary mba mampesona fotsiny koa ireny ka. Tena tsy haiko akia. Na za re nge ki mba zendana e! Nefa vao tsika sy ndry zao no tara a! Vava re zao! Eso teny mandeha an! Ry Fanilo moa dia milongilongy! Fa maninona akia raha antsoina? Andraso ary e! Tena misaonina fotsiny marina mafy. Humm! Zany ve ki tsy valifaty nendry? Mino an'izany mihitsy aho. Ry Fanilo izany moa dia humm ka! Tena misy toetra mihitsy kia. Reny ary nendry fa tara. Reny tokoa, sady mamikiviky be mihitsy. Ny entan'i Faniry moa izany dia tsy ho zakany intsony. Salut daholo nareo a! Ialana tsiny reto tamin'ny fahatarana tamin'ny fotoana fanomezana. Salama daholo nareo a! Zay sy Fifa moa eto dia mifampiresaka mihitsy hoe sao dia mba manao valifatin'ilay tantara tamin'iny ara nareo? Aa kosa e! Sanatria kosa izany hanao valifaty anareo izany. Fa i Fifaliana izany hoa ohatran'ny manao manjamanja kely mihitsy androany e! Tena miala tsiny zareo a! Zay mihitsy nanampo mihitsy hoe misy embouteillage e! Raha tsy izany efa tonga aloha. Eny hoa e! Ny gasy moa ve tsy hanao fotoan-gasy foana? Tena tsara kosa akia izany toerana izany a! Marina e! Tena hoe ambanivolo ny d'origine. Eny hoa akia e! Zay indray aho vao nandeha tamin'ity lalana ity. Fa hono marina hoa akia. Hoe ahoana ka? Fa nareo sy Fanilo ity ve hoa miaraka sa tsy miaraka e? Ohatran'ny tsy azoko mihitsy a! Fa ahoana aloha ny fahitàn-dry anay e? Tsy azoko. Izaho ve dia tsy azo e? Mbola tsy mitory fitiavana ahy izy akia, sady mbola tsy amin'izany koa aho raha ny tena marina. Humm, ndry izao ve? Eny hoa, tsy mino mihitsy ka. Orbaine, jereo anie retsy e, miresaka momba an'lah. Fa tsy hitan'lah ve reo e? Hitako tsara eo ka. Humm, tsy vakiako loha letsy izany a. Rehefa tsy mety hatrany Antananarivo dia efa tsy mety intsony izany a. Zay indray le ty. Manana letsy finoana ah! Inona ary ity very fanantenana mbola velona ity? Sady ny Saint Valentin koa anie efa ho avy e! Nen'lah sy Faniry letsy eritreretina. Calme elah e! Sedera anie ty e! Eny ho'a e! Nilaozy miahaka eo moa fa lasa ny bandy aty iny vao mihanahana eo lah. Rehefa zay moa ny anjara atao akory. Ndao ary moko. Tonga isika ry zareo a! Ito trano tokana ity ve ity? Tsy ohatran'ny hafahafa be ve? Sa nareo tsy mahatsapa an'izany? Eny hoa e! Ny tafo amin'izany bozaka. Ilay trano koa mbola tanimanga. Hum, ohatry ny hafahafa be ka! Aza miasa saina amin'izany akia fa tsy hitan-dry ve hoe ny rivotra madio, jereo anie e, izay jerena rehetra ity maitso daholo. Zay anie ho ahy e! Ary andao amin'izay hiditra fa inona fotsiny ary no atao eto ivelany eto ka. Dia samia mitondra ny azy. Marina mafy aza reo raha tamana aty. Jereo anie e! Humm! Maimbilao be da! Marina aho raha hahazaka an'izany. Aza makamo eo akia fa andao aloha hiakatra any ambony fa tsy tena reraka be aho izany. Efa tsy andriko mihitsy izay hahatongavana aty marina hangalana aina. Mba marina e! Indray ary e! Euh, ka zao ary e, aleo zay mitsam aty ambany no matory de amzay koa zay mba afaka miaro anareo roa vavy, sa ahoana lty? Marina mihitsy letsy zany tenin'lah zany Rasedera a! Tafandria-mandry daholo nareo roalahy e! Hay ndry aty an-tokotany e! Tsy mba hitan-dry ve hoe mahafinaritra be aty e? Rivotra madio, tanàna milamina be tsy mba ohatry ny any Tanà mihitsy. Setroka etsy, fako eroa, tena hoe feno an'izany ao an-tanà ao. Ny vaky trano moa dia tena tsy lazaina intsony, aty ndry milamindamina ery. Eny e, marina aloha izany fa ny indro kely fotsiny dia izao, te izy trano mitokatokana ity. Hum, sendra mba misy lolo mihitsy na angatra na mpamosavy sy ny sisa e, tsy haiko intsony. Iza akia no tamana aty raha izao endriny izao? Aza alefa lavitra akia ny saina. Tanàna milamina be io, iza ny haninona an-dry aty? Na izany kosa ary e! Ndry marina. Za aloha tena matahotra e! Marina mafy na tambazana vola be ara tsy hakaty izany intsony mihitsy, jamais! Efa eo ki Fanilo Sedera a! Bandy be reny ve dia tsy mba hiaro antsika ozy ndry ka! Hum! Eny hoa e! Ndao tsika aloha hahandro sakafo atoandro fa efa atoandro be koa ty ny andro kay! Eto tsika dia variana mitantara valamaty eto fotsiny. Oay, andao marina. Ary mba nankaiza hoa izy roalahy e? Toa tsy mba hitakitako mihitsy. Lasa nanjono any akia zareo a! Tsy efa niverina ve izay ireny? Reny marina, saro-pisaina ny an-dry. Ary betsaka kosa no azon'ny zareo izany a! Angaha mbola tsy masaka izy ato ry Fifaliana? Lozanareo mitatasiaka eto fotsiny. Efa mampirehatra afo re izay a! Eto aty aloha izay nentinareo avy any fa tena noana be a! Kere mihitsy izao. Hum, ka reto ary e! Reto dia ataovy. Fifaliana, ndry nga mampirehatra an'ity afo ity? Aa! Za ary vao avy naka kitaiko, nampirehatra afo ahoana? Avia, io jereo, heverin-dry fa mandainga manko. Tena marina e! Tsy nampirehatra afo izany aho. Tena misy zavatra hafahafa mihitsy ato amin'ity trano ity ka. Humm. Aleo aloha tsy ampifantarina an'izy roalahy fa sao dia hanahirana io. Tsy efa miteny an-dry io aho za. Ndry mantsy io mafy loha io mihitsy. Aiza izany tsika sy ndry ry fifaliana ny hatory? Aty ambany sa any ambony? Aleo akia any ambony ah! Ary nareo roalahy izany ahoana? Aleo izay CD ry hifanila aminareo e! Raha sanatria mantsy misy zavatra mitranga dia mba akaiky varavarana. Sa ahoana ry Sedera? Mety izany ka! Ary aleo aho aloha hanidy varavarana any ambany e! Hatory izany izay roa vavy. Tafandrimandry daholo nareo e! Eny akia, ianareo koa tafandrimandry e! Vita ve ity izao a? Ela loatra nareo e! Ho avy letsy Fanilo a! Fa mbola inona ihany no ataonareo any e? Zay dia vita ary andao amin'izay hidasika fa tsy laozan'ny lisany mijajirika fotsiny eo amin'ny varavarana eo. Dera, inona avy izany e? Hum, fa misy inona le ty a? Tsisy zavatra henoko izany anie io e! Henoy aloha e! Angaha tsy nidin'ny lanitra ny tao ambany ka? Vao teo mihitsy ary no nanidy azy ko! Nivoha sahady ahoana koa? Hum! Ary misy mikapokapoka anie izany varavarankely izany e! Fa angaha maheno indray ialahy ity ry Sedera? Chut! Mangina aloha ialahy mba hihaino tsara izany e! Sao dia tokony hofohazina aloha izy roa vavy e! Aleo zareo aloha atoro ao ka! Fa ny anjarantsika mitsam miambina azy ireo. Atao inona fotsiny ary io sandry be io raha tsy ampiasaina e! Eny hoa e! Hiady amin'ny tsy hita maso izany. Mafy aloha ialahy ry Sedera ka! Izay kosa fa nijanona ka! Hum! Ary aleo handeha hatory amin'izay lty e! Dia izao, aza miteny amin'izy roa vavy mihitsy aloha ialahy. Aleo izy no hitantara voalohany. Ok ary e! Olty ry Bainina, ty misy olona taminy elah. Aiza ity? Ty e! Sady efa ohatran'ny ranenibe ny an'lah zany an! Raha mbola sipa izao efa nikaotian'lah teo. Soa ihany fa efa bebe. Mangina aloha lah fa efa manatona ity izy. Sao dia henony eo ny vazivazin'lah. Salama bebe a! Bebe e! Bebe a bebe! Bebe atenisany taiza moa? Ary inona natao tenisany aty? Zay fa tezitra ny an'lah. Mety reny angamba le vazivazin'lah teo iny. Elah zao no miresaka aminy eo ko. Zany hono, inona hono no ataontsika aty? Elah mantsy no nitondra anay taty. Tsy izany ry bebe fa misy zavatra ataonay izay aty dia izay no nahatonga anay hahita anao taty a. Fa misy olana angaha? Poa! Poa! Tray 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 tray! Dia tsy mba mahalala mankany amiko koa tenisany fa to dia mipetrapetraka fotsiny amin'izao a! Fa angaha moa tokony mbola mankany aminao izay ka? Sa sefom-pokontany aty ianao? Ndeha kely reto! Za ny olobe eto Andramasina, noho izany an, dia mila mandalo any amiko nareo, raha tsy izany an! Raha tsy izany maninona ry bebe? Raha tsy izany hoa dia mila eto faran'izay haingana tenisany. Ao rehefa ho any izay avy eo fa aleo aloha izahay andeha hanatitra an'ireto any an-trano. Miandry anareo any an-trano aho zandry, dia efa miteny aho izay an! Ataovy tsy tonga eo anie e! Eny hoa, voaray izay bebe a! Fa ahoana ity izany a? Elah ve tsy mahatsikaritra zavatra hafahafa teo? Amin'io koa mbola manao farateny? Ary sao dia mba iza ary lesy no le nanakorontana omaly alina iny? Hay mahatsikaritra an'izay koa lahy? Noheveriko fa za irery mantsy ko. Dia ahoana koa izany hoe tsy maintsy mankany raha tsy izany dia mahita loza eo? Izay mantsy no tiany tenenina teo fa tsy notohizany fotsiny. Marina letsy raha tsy manomboka mampatahotra izy ity Rasedera. Humm, aleo aloha letsy aterina vetivety any an-trano ireto a! Dia avy eo mankany dia hita eo ny tohiny. Dia ahoana izy roa vavy? Ireny ve hapetra-jery ao an-trano ao raha taraiky be aty tsika? Andao aloha dia any ve dia tsy hahita ny tohiny eo tsika e! Eny ary ko! Aiza ihany ary le kiaro reny? Efa ho amin'ny telo sasany hariva anie izao e! Vao mitetika ny trotonga eo aloha reny dia ataoko amin'ny fanaovana azy avy hatrany e! Korotaniko mihitsy! Eh, zay, zay kosa eny fa tonga. Aody bebe a! Aody e! Efa hitako e! Efa hitako fa to dia mandroso. Eh, ka tonga araka ny nafaranao zay bebe a! Dray, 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 dray! Le kiraro le kely reto azafady a! Mitady hanonta fady reto a! Oay! Azafady re ry bebe a! Ao fa esorinay e! Zay mantsy vao sambany nandeha tahaka izao ko! Miala tsiny e! Ee, ka izao ary. Alohan'ny zavatra rehetra aloha dia aleo anontany masina aho. Fa angaha koa misy an'izany? Fa tsy hoe ianao no lehibe eto? Efa hoe mangina hoa! Hum, mangina hono le ty a! Sh! Hanomboka ary isika. Hanomboka aiza ry bebe? Ty namanao ty aloha ry tovolahy mba ataovy mangingina kely fa ohatran'ny maniratsy ranomasina mihitsy a! Hum, tena marenina mihitsy aloha lahy ty ka! Sao dia hafahafa lty ty olona ity a! Aiza no ahafantarantsika raha mandrika antsika eto fotsiny io? Fa le kely reto ve tsy azo tenenina mihitsy e! Manondrana foana. Aleo amin'izay antso masina. Masina ozy! Masina ozy! Fa inona ry ty ataony a? Jereo raha tsy miakatra ny voamasony. Ny akoho mbola mifotrofotra be ilay trano. Hum, fomba foana letsy io a! Hita mihitsy ilay ty hoe zay vao niditra tamin'itony toerana itony. Jereo raha tsy misy feo manakoako ny ambadik'izany. Mangina amin'izay lava ity ny bebe. Henoy tsara ah! Izao no lazain'i Masina. Hoe ahoana ry bebe? Tena tezitra izy taminareo vao tonga teo iny ah! Ka izao, maheno ahy ve ry lekely reto e? Ie, maheno izay e. Oadray! Fa inona koa no mampivandravandra an'i lekely ity? Jereo fa tsy maharesy ambony tany akory anie ity izy e! Olona ity ry Fanilo a! Olona ity e! Elah anie zany tenenin'i bebe zandry e! Io ry ty e! Io! Io ah! Akanjo maintimainty be, misy saritaka volo lava be, misy zavatra manjelatra eo amin'ny tapikandriny. Io! Io ry ty e! Io! Io! Ao tsara ve nareo zany e? Hehehe! Tena hafa mihitsy ity namanao ity ry tovolahy a! Tsy hitazona anareo ela aho fa ity misy zavatra ameko anareo dia afaka mandeha nareo. Sady ny paozin'ilay kely ity ohatran'ny mampatahotra ko. Dia ohatry ny ahoana moa izany ny atao anazy ity ry bebe? Ataovy hoe bebe Jeanne fotsiny dia efa mety e. Ka henoy ary aho. Tena reraka be lty za a! Tsy haiko hoe maninona. Fa inona koa no nahazo anareo teo iny e? Ohatran'ireny olona mi-delire be ireny mihitsy anie. Fa za maninona? Hay tonga nareo roalahy a! Za sy Fifaliana ato mitaintaina be hoe nankaiza ihany ary nareo? Mbola nankany amin'ny lehibe teto an-tanàna teto re izahay a! Fa tsy maintsy makafy ve zany ka? Ndry nga ahoana? Vava anie zany nataony tany zany hoa e! Ohatran'ny hoe olona manozona ho faty zany. Fa ity fanilo ity ohatran'ny mitôkitôky tsy azoko mihitsy e! Fa mitôkitôky ahoana koa e? Hita fa zany ko! F'inona indray zany nahazo an'lah tany? Fa za hoa maninona anareo foana e! Tena tsisy azoko mihitsy. Aa! Andao aloha sakafo hariva re dia rahampitso maraina tohizana ilay resaka fa tsy. Avia amin'izay zareo hisakafo fa efa masaka ity a! Izay ary fa miantso Fifa. Ho avy e! Fifaliana, fa maninona ry reto ndry? Humm, fa maninona eto hoa? Ary aiza Faniry? Fanilo, mba mitokatokana koa anie indraindray e! Fa tsy voatery hoe hiaraka foana. Mba te haka saina kely fotsiny aho re a! Fa tsy hitako izay nalehan'i Sedera sy Faniry, fa angaha nareo tsy niaraka? Aa! Hitako hoe rery ianao dia mba te ho eto akaikinao eto fotsiny aho ka! Sa tsy mety? Fanilo a! Raha sitrakao re dia avelao mihitsy aloha za mba ho irery ka! Tena tsy tiako hisy hanelingelina mihitsy aho izao. Fifa a! Fa maninona ianao e? Inona no olanao? Afaka tantarainao ve? Aleo lesy amin'ny manaraka kony a! Eny ary e! Andeha ho any amin'izy ireo aloha izaho dia avelako eo ianao. Tena azafady letsy a! Eny hoa. Hitako iny Rafanilo a! Inona no hitan'lah teo e? Zavatra tsisy ninoninona akory teo. F'angaha? Mbola tsy poince letsy a! Za koa anie kivy be, mbola tsy azo elingelenina hono izy e! Aiza! Fa maninona hono e? Sa ampiako lahy? Aoka izao lesy a! Mitovy amin'ny valin-teny azoko ihany letsy ny elah raha mikaozy any lah. Tsisy mangidy tsy andramana izany letsy Ben a! Sedera anie ity e! Aiza ary elah izany ry Fanilo a! Elah ihany io an! Fa miala aloha an! Calme hoa! Ao fa resahako izy. Dia mba mitraka koa fa bandy be io inona ary ty ohatry ny vehivavy ity. Aiza izany tsy ho tratrako eo nefa tenisany e! Tsy mahalala an'i Bebe Jeanne angaha? Tsy mahalala an'i Bebe Jeanne ah! Poa! Poa! Misy mitady hanota fady izany! Misy mitady hanota fady! Tsy maintsy raha alina ihany aho dia haniraka be korontana. Ataoko tsy tafatory eo izany tenisany androany e! Ndraso! Ndraso! Aiza moa ilay fitaratra teo? Tsy eto ka. Ary andraso amin'izay. Aiza nareo ry fanahy mpanakorontana? Aiza nareo ry nofy ratsy? Aiza daholo nareo e! Mila anareo bebe Jeanne! Misy olona mitady hanota fady ato amin'ity trano tokana ity ka mila anareo ah! Aza avela hatory mihitsy reo! Aza avela hatory hoa! Korontana hatramin'ny farany mihitsy e! Hariva sahady ity ny andro. Za zany efa miferitr'aina indray. Tena tsy mety mitombina mihitsy ny saiko. Fifa, fa maninona hoa ndry no ohatran'ny mitokatokana be zany foana e? Sa manana olana amin'ny fanilo? Tsy izany hoa fa manana tsindrimandry izany aho. Tsy haiko hoe maninona mihitsy. Tsoriko aloha fa tamin'ny alina tena tsy nahita tory mihitsy e. Humm, noheveriko fa hoe miady nareo sy Fanilo. Aa! Eny e, nisy nandodona koa aloha tamin'ny alina iny e. Saingy mety hoe tsika vao tonga angamba dia reraka dia mbola nanavao be an'ilay trano. Tsy possible mihitsy izany ry Sedera a! Misy zavatra hafahafa mihitsy ato amin'ity trano ity. Tsika koa moa tsy nanadihady fa tonga dia natory tato. Tsy mba miresaka olona manodidina akory. Fifa a! Trano tokana ity koa ve dia hisy handalo hoy ndry ka? Ka na izany aza e! Tokony ilay be trano ireny izao no nivantanantsika. Aza alefa lavitra akia ny saina a! Tsy maninona izany io. Ny sain-dry mihitsy no mamorona. Nareo io be dohiko io ihany. Fa na izany ary eto foana zareo lahy hiaranareo e! Eny e! Misaotra anareo aloha. Fa angaha mbola tsy masaka foana koa ny sakafo hariva ka? Matoa izay ry zareo mbola tsy miantso dia mbola tsy masaka izay. Fa i Fanilo angaha mbola tsy nilaza zavatra tamin-dry ohatra? Zavatra inona? Tsy mahatsikaritra ny fihetsiny ve ndry e? Aza ahodihodina letsy fa tonga dia lazao ga. Humm ka zao ary e, efa nitory fitiavana taminao ary ve izy? An? Aa, mbola ka. Ka love be amin-dry anie izy e! Ary ndry ilay tsy azo elingelenina iny mihitsy no saika ilazany azy. Zany ve? Tena hoe love be ve hono izy? Aza mampime eo lesy a! Za ve dia ho tian'i Fanilo? Fa andao lesy hiditra any an-trano ka! Mangatsiaka be izany aty ivelany aty sady manaikitra be ilay moka. Ndao ary e! Mino koa aho fa efa masaka zareo izay ny sakafo hariva ao. Fifa a! Andao amin'izay ki hiakatra any an'efitra fa tena manaikitra be izany torimaso izany. Ho avy kia! Na tonga dia mandehana fa manaraka avy ato aoriana aho e! Haingana! Eny akia! Fa nga nareo mbola tsy hatory ka? Sa. Miandry an-dry izay ka! Sady mbola hanidy trano any koa avy eo. Hay! Aleo izany aho hamonjy an'i Faniry sao watawata be eo indray kala. Andana ary e! Efa hiakatra koa izay. Tafandry mandry daholo nareo? Eny akia, nareo koa? Olon-tery Fanilo ah! Ahoana e? Efa nikoziako kiala. Kiala iza? Aza miranary eo letsy ah! Fifaliana ko iza indray ary? Hay ve? Inona indray hono rediredin'lah tany ka? Sa nampijabaka indray? Haiko ihany mantsy ny fikan'lah ty. Tsisy mampijabaka izany letsy eo ah! Ny akamako ve dia ho ampijabahako e? Sa ahoana ny fahitan'lah ty ka? Hum? Iza no mahalalako? Ka andao hiakatra hatory dia any no miresaka e! Efa mihidy koa ty. Efa noteneniko azy ny fitiavan'lah. Gaga be moa izy vao nandre fa hoe love be amin-dry hoa Rafanilo kely. Loza lty e! Tena hoe za mihitsy ve ny kôzy nataon'lah tany? Fa inona indray ary no tadiavin'lah ho teneniko eo ka? Izaho efa manampy an'ilay teny indray no mbola hiavonana le. Eny e! Misaotra lesy ry Sidera. Hitako hoe tena kamo lah fa tsy mitovy amin'ireny namana hafa ireny. Fa raha bandy hafa aloha mety ny côté-ny zalahy mihitsy an! Sidera fa tsy henon'lah ve izany? Mangina hoe. Henoko be sady misy feo voron-doha ity. Sady ohatran'ny misy mitoraka anie ity izany varavarankely izany e! Andao lesy miakatra ho any amin'izy ireo vavy fa Sedera fa tena hatahotra ao ry zareo. Calme aloha lafinina ary ty. Aleo mandeha milamina ihany aloha a. Mangovitra be lesy aho izany a! Maty eo izay fifaliana. Eny hoa. Faniry a! Faniry! Vohay aloha ity varavarana ity e! Faniry a! Faniry a! Faniry! Mifohaza aloha teo fa miantsoantso antsika izy roalahy. Faniry! Ah, nareo koa nana! Nofy milay be ve rangahy dia tapahanareo tsy. Fa misy inona anefa e? Tsy haiko akia, aleo aloha vohaina ka! Fa misy inona zareo a? Fa nga tsy henonareo ilay feo teo e? Misy mitoraka ny varavarankely. Sedera a! Aza miteniteny foana eo. Izay ary ny ndry ry Faniry. Tsy efa miteny aho. Izay indray fa misy miroboka sisa ny tokantany. Ary nisarangodrangotra any avaradrano anie izy izany e. Fanilo ah! Matahotra aho. Aza tahotra moa e! Efa hita ilay arange. Tohano ity ny varavarana fa aza lozana mifandamono be ohatran'io nareo ah! Vonjy aina ity! Ao ny fiompiako ialahy e! Nareo ry vavy ah! Mankanesa ato amin'ny lamosinareo lahy ato. Dia aleo mihitsy aloha tsika tsy mivoakavoaka aloha an! Fa tsy fantatsika manko izay ao ambany ao. Eny ary e! Ndry! Manome anah fifaliana. Fikiriny mafy mihitsy moa izany e! I Faniry koa dia mitovy aminy. Jerena tsy mampipitrapitra kely izy ireo. Izay Sedera moa dia manohana varavarana mafy. Te hatory be aho zareo marina a. Na za koa ary Kiko a! Tena mbola tsy nahita an'iny tranga omaly alina iny mihitsy aho hatramin'izay niainako. Taintaina lava. Ka andana ary nareo roa vavy matory aloha e! Aleo fa atao any amin'ny tsam ny raharaha dia fohazinay nareo rehefa masaka ny sakafo. Sa ahoana ry ty? Mety izany ka! Ao fa tsy hiala lavitra eto aloha izahay. Sao manko misy tranga hafahafa eo indray dia hanahirana eo. Hay! Andeha hatory ary izay e! Fa aza mandeha lavitra hoa a! Eny re a! Eto izahay ary anareo. Ka mandehana ary e! Ny kitay koa mantsy mbola alaina ko! Manjary tsy ampy indray ny andrahoina sakafo hariva. Mazotoa laisany izany e! Eh! Mazotoa koa nareo e! Ahoana lesy Sedera a? Ahoana amin'ny ahoana moa fa tsy azoko ny tian'lah hahatongavana? Momba ity mission antsika ity e! Maninona ka? Teneno tsara aloha ilay tian'lah hahatongavana e! Sao dia tokony hody any an-tanàna lesy e! Ho faty aty anie ny hiafarany e! Mission tsy vita, ny loza efa manambana, efa mihatra mihitsy moa izany e! Hay ve e! Kely lesy sisa, inona ary ity? Ao fa rahampitso tsika manao an'ilay mission e! Fa tsy nampoiziko kosa aloha ilay omaly iny an! Zany ka tena nifikiran'ny fifaliana mafy mihitsy ny valahako. Efa porofo fitiavana letia izany an! Miandry ny vavan'i Lamiko sisa no andrasana. Enga anie! Fa i Faniry kosa aloha mody mitapy be a! Sa. Calme elah e! Sedera anie hoa ty e! Eny hoa e! Andao hiala fa efa azo koa reto ka. Tsy eo ny be walahoala be eo. Zay nareo zay. Sao dia maninona maninona eo koa ry zareo? Andao ary e! Mama a! Fa inona koa iny hitako teo iny? Fifaliana? Fa misy inona? Tsy haiko fa mahatazana olona aho teo e! Olona misarita-bolo be izany ah! Aiza? Ataovy maharitra koa ilay ty e! Dia ahoana izany? I Fanilo sy Faniry ary variana ao an-trano ao fotsiny ko! Dia inona no atao ry Sedera a? Tena matahotra anie za e! Tena marina e! Andao aloha hiditra ao dia resahina ry zareo ka! Andao ary e! Fanilo sy Faniry a! Fa maninona koa nareo no taitaitra be e? Fa ahoana? Tena misy olona mihaodihaody indray ao e! Tena matahotra aho zareo a! Calme aloha e! Fa ohatran'ny ahoana no hitanareo tao? Ohatran'ny hoe olona misarita-bolo be izany. Tsy haiko fa niserana fotsiny ary izy ko. Sao dia mpamosavy akia izany? Mety ho izay angamba. Na tsy haiko e! Matahotra fotsiny aho dia izay. Dia inona re ty natao izany a? Matin'ny tahotra aty anie tsika e! Tena raha izao no mitohy dia tsy haiko intsony. Mba marina e! Fa inona izany rivotra be izany e? Tsy hita ahoana ahoana izany re. Jereo raha tsy misy mitoraka ny tafontrano. Sady misy fofona may be izany. Tenisany iray dia tsy maintsy maty eto androany. Miseho azy an'io mafy be mihitsy moa tenisany e! Fa iza izany e? Iza? Misehoa raha tena mafy fa tsy hoe ny mivazavaza eo fotsiny. Miakanina nareo vavy aloha aty ambony aty dia aleo izay sy Sedera hifanatitra amin'ny mpamosavy eo. Ndao akia fa inona ary ity midorororo be ity a! Hay ka miforaka be anie ny lohako e! Zao dia zao tenisany demelahy eto raha tsy hitady faty aminah! Mahatezitra be koa izany feo vorondolo izany ka! Sady misy feo mpamosavy anie izany ry reto e! Tena feo mpamosavy mihitsy le reto izany e! Tsy efa niteny tamin'i Tenisany moa za hoe mialà faingana Tenisany eto! Miseho be marenina sy mafy loha mihitsy mantsy Tenisany a! Fa iza koa izany e? Atao Tenisany inona anefa e? Raha eto Tenisany dia mialà eto, raha tsy izany dia hahita ahy Tenisany. Efa miteny aho izay a! Raha tsy hiala eto nefa izay dia haninona ianao e? Hay! Eny ary! Tady mihitsy izany tenisany e! Izay indray nenareo ilay feo ary sady mbola manakorotana ihany koa. Avy eto akaiky ianao dia aza mipararetra be ohatran'io moa e! Efa eto izahay hiaro anareo. Dia inona ary ito ny atao a? Marina raha tsy matin'ny tahotra aty daholo tsika raha izao no mitohy. Fa hitsoaka aiza anefa e! Matiko tenisany androany. Andao aloha ry zareo hidina any ambany ka any indray tsika mahita an'izay tokony hatao. Tena mety koa izay. Nankaiza ity izy teo? Fa toa tsy heno intsony ilay feo ramatoa be teo. Eny marina. Sady efa nitony koa ilay rivotra nifofofofo be teo iny. Sedera, andao tsika hiala eto amin'ity trano ity fa tena tsy mahaisa intsony raha mbola mijanona ato ka. Mba marina e! Eny letsy a! Fa vohay moramora aloha ity varavarana ity fa za hitazona an'ity hazo ity. Izay misosososo eo tonga dia darohako mafy amin'ity ary tsy hitsitsiako mihitsy. Fa moramora ihany aloha e! Ary fa vohaiko ity dia mba mailo an! Sao dia tsika mitsam indray no miara-maty eto. Fifaliana a! Te hody mafy akia za zany a! Tena tsy tamana aty intsony aho. Izay anie efa nolazaiko an-dry e! Tsy milamina mihitsy hoa ity trano ity. Sady izy ity mitokatokana ity ka. Apetrako amin-dry ary ny fanontaniana e! Inona ny antony nigafian-jareo antsika ohatran'izao nefa e? Tsy haiko akia, mety tsy tia vahiny tsotra izao angamba? Na tsy tiany hipetraka ato amin'ity trano ity tsotra izao fotsiny tsika e! Dia izay no antony. Na izany aza e! Sao dia an'azy ohatra ity trano ity na tsy haiko e! Avelao aloha izany resaka izany e! Fa mba nanahoana ary izy roalahy any izay? Tena matahotra be aho izany ka! Sady tena mitaintaina ny manamafy azy ireo. Tena nazaha koa ary akia! Efa mba mitsahatra aloha ilay tora-bato sy ilay feo vorondolo teo e! Izany aho raha tsy marin-koditra mihitsy ki e! Ka izao ry izy ry vavy a! Aleo aloha tsika mitapy faty daholo. Sao manko hanao tapody fohy eo izy ka zay vao ho loza. Sady ohatran'ny mahery hodi-be raha bebe Jeanne iny. Iza? Bebe Jeanne hoa! Ary inona koa no nahataitra anareo teo iny ka? Zay anie hoa no teneniko anareo e! Hafahafa hoa iny ramatoa be iny. Dia maninona izao izay vao teneninareo anay kay? Tena tsy azoko. Eny hoa akia! Ilay nolazainareo fa hoe olom-be eto ve izany ka? Izy indrindra! Taminareo ilay nankany iny mantsy Sedera dia nilaza fa ohatry ny hafahafa be hono ialahy tany. Dia rehefa tonga taty an-trano dia malemilemy be. Izany ve tsy efa tratran'ny odin'i bebe Jeanne ianao ka? Tsy haiko intsony e! Hum, ajanony ihany aloha izany resaka izany ka. Ndao aloha ito ady ito atrehina. Nareo ve ireto tsy mba miferitr'aina isak'alina izao a? Tena andao ry reto hody a! Tena marina e! Izaho koa tena miombon-kevitra amin'ny fifaliana. Aiza ve rangahy ka isak'alina izao korontanin'ilay ranenibe iny foana. Aleo ary izao no atao e! Androany sisa tsika no matory ato dia hiakatra ho any an-tanà amin'izay tsika rahampitso. Fa raha ny sitrapoko aloha dia tena izao dia izao. Tsy tamana intsony aho. Fifaliana ô! Ahoana lesy? Afaka miresaka mitokana ve tsika? Ah Rafanilo a! Eny hoa e! Tafo io raha tsy mibolisatra. Aza miteniteny foana e! Hibolisatra aiza ary? Fa inona izany ry Fanilo? Mazotoa aloha nareo roa e! Aleo koa izay sy Faniry ry mba hiresaka mitokana kely. Sa ahoana hoy ndry? Aza miadaladala eo re ry Sedera a! Ahoana amin'izay ilay resatsika tamin'iny ry Fifaliana? Mino kosa aho fa mba afaka valianao amin'izay an! Fa inona anefa izany e? Ilay fitiavan'ny bandy e! Izy roa izao hifankatia be dia mba itsika sy ndry koa mba hifankatia e! Fa angaha ny fitiavana azo terena be ohatr'izany e? Fa i ndry ity moa izany dia tsy tia ahy mihitsy? Humm, eny e! Na za koa ary mba ma. Aza tohizana intsony fa efa fantatro. Izay fotsiny anie no iandrasako e! Eo dia mitady hamela fila eo. Ka na izany kosa ary e! Hitory fitiavana ve dia tonga dia ho hanaiky be eo ka! Raha tsy dia sipa vendrana ako. Eny hoa! Efa nomeko fotoana lava ihany anie ndry e! Dia tsy mba fotoana kosa ary ve izao hamalian-dry izany? Sa rehefa tsy eo intsony aho dia izay ndry vao hamaly ny fitiavako? Efa manaiky re za a! Dia aza mila vaniny amiko intsony moa e! Kony a! Ary andao amin'izay ho any amin'ny Faniry Sedera. Sao dia efa mitady antsika eo indray zareo. Dia tsisy bisous kosa ve ki mba hisantarany ny fitiavantsika? Elah ty koa dia mba mahita atao Eo ary e! Mouah! Mamy anie izy izany e! Ary andao ary andeha amin'izay e! Ah! Falifaly ery neny akama izany e! Fa misy inona aloha e? Tantarao! Zakako ihany letsy ny havarany ah! Sady tonga dia norohako mihitsy! Iza? Iza indray moa raha tsy fifaliana e! Mahatsiaro sambatra mihitsy aho letsy ah! Ohatran'ny hoe tsy eto ambonin'ny tany. Aza mba malatsaka koa le ty. Ohatran'ny sambany vao nanao sipa koa le. Marina izany e! Tena tsapako be mihitsy hoe ohatran'izany izany tena tia izany. Fomban-javatra letsy io ah! Ary ianareo sy Fanilo ahoana e? Eh! Tsy hita be eny ihany letsy a! Fa ahoana? Ny tena marina efa nolazaiko azy ny tato am-poko, saingy mbola tsy nahazo valin-teny ihany hatramin'izao ko. Mahereza lesy Ralina a! Inona moa izany no azoko atao e? Efa mahery mihitsy moa ko! Fa aiza ho aiza ry vavy e? Toa tsy mba tazatazako mihitsy. Mety lasa any ivelany any zareo teo ko. Oly ety e! Dia raha misy manendaka sy mamono any izy dia ahoana ka? Andro atoandro be io koa ve lty dia hisy haninona any zareo a! Eny hoa! Manao sangisangy ratsy mihitsy anie nareo izany e! Sady iza koa niaro an'ireny eo? Inona koa ary ity mampisafoaka be anareo ity? Fanilo a! Sedera a! Zay ny elah fa miantsoantso be. Fa misy inona e? Fa inona izao e? Andao malaky zareo hitsoaka a! Tena andao haingana! Mitondra fokonolona any ange Ranenibe e! Tantarao aloha izay zavatra nitranga tany e! Nareo koa ty ohatran'ny tataitra be nefa tsy misy zavatra fantatray akory. Hita hoa letsy! Fa inona izany no tena mampikoropaka anareo e? Fa inona no hitanareo tany? Aa! Aleo aloha sady mampirin'entana dia eny an-dalana tsika miresaka tsara. Dia mba tantarao amin'izay ary e! Eny hoa! Nandehandeha ho azy aiza Faniry, dia naheno resaka aho hoe misy olona mitady hanota fady izany hono eto. Maninona tsara a? Izany hoa! Hanota fady ahoana koa? Tsika ary juste natory tato fotsiny ko! Izay aloha no henonay e! Dia hampivory olona hono Nenibe izao, haka aty hamono antsika, fa andao malaky zareo hiala eto a! Raha izany andao hamonjy tanana misy trano aloha ka! Dia rahampitso vao maraim-be no hankany Antananarivo. Tena andao re tonga dia miala aty haingana sao dia misy zavatra hitranga indray anio alina anie e! Fa firy aloha izao andro izao e? Sao mety tonga dia mba direct any Tanà tsika? Sady amin'ny dimy sasany hariva izao. Tena tsy mahatratra taxi-brousse intsony tsika. Aleo mitady toerana hatoriana aloha dia mangiran-dratsy tsika miala aty. Tena tsy vitako intsony ry reto a! Fifaliana ô! Courage kia! Ka tsy henonareo ve izany mikarantsana be izany e? Hum, tsy mba maheno an'izany aloha aho e! Feo rivotra amin'ny hazo izao no henoko. Tsika mandeha anaty ala dia lojika be raha feo rivotra mitsoka amin'ny ala ihany no heno. Fanilo a! Mba tantano aho, tena matahotra anie za e! Marina e! Avia re ah! Tena fikirin'ny fifaliana mafy marina ny tanako. Jereo fa tsy avotriny mihitsy. Jeren'lah nge fifaliana sy fanilo e! Fa mitantana be ery! Fa nga poinsa ihany an'izy roroa e! Odrii! Fa taiza ary nareo tamin'ny andro nidona? Taminareo nandeha tany an-tsena dia tany no nazakan'i Fanilo azy. Dia fa manino fifaliana tsy mba miteny anah akory raha izany? Fa angaha moa dia ho teneniny aminao daholo ny fiainany rehetra e? Mba misy zavatra tsy tokony ho fantatrao akory anie e! Na dia hoe mpinamana be tsy mifankafohy aza nareo. Shii! Hatramin'izay kosa izy miteny anah foana ko izao dia lasa manafin-javatra amiko dia tsy azoko ihany izany. Hum! Ary ny amintsika mba ahoana ka? Hanaiky ny fitiavako ihany ve sa handa mafy? Aa! Tena mbola tsy amin'izany mihitsy aloha ry Sedera a! Misy manao dihy maika be ho'a izany e! Tsy henonao ve izany? Efa henoko re izany a! Fa andraso aloha hiafina ato tsika. Ry etsy koa moa mbola variana mitata fotsiny. Fanilo sy fifaliana a! Avia malaky aloha nareo e! Miantso antsika anie zareo izany e! Fa misy inona indray ary? Ianao koa lozanao mirediredy eo fotsiny. Eny marina, andao malaky ary e! Fa misy inona indray zareo a? Misy manaraka tsika fa aleo aloha miafina ato e! Avy eo tsika mihazakazaka mamonjy ny tanàna. Tena matahotra aho zareo a! Tonga indray fifaliana. Efa eto re aho. Na misy inona na misy inona dia vonona hiara anao hatramin'ny farany. Eny fa na dia miala hatramin'ny fofon'aiko aza. Aza miteniteny foana eo re a! Tsisy an'izany. Reny fa manantona antsika anie zareo e! Eny tokoa! Aleo isika aloha mifitsaka tsara ato sao dia ho raisim-potsiny eto ka! Izahay vao ho loza! Sedera a! Fihino mafy aho, tena matahotra. Etsy ary e! Aza matahotra an! Amin'ny firy reto izao a? Toa maizina be sahady anie izany andro izany e! Efa amin'ny fito sasany izao. Ny lalana koa ity tsy hita intsony marina. Tena sambany aho vao nandeha alina ka. Sady amin'izay mbola aty anaty kirihitra aty. Dia ahoana no atao ry zareo a? Hiaritra hatory ato ve sa hanohy ny tika? Fa mbola ela ve lesy vao misy tanàna ry Sedera? Humm, raha nataoko aloha ny kajikajy a, dia mbola misy eo amin'ny adiny iray sasany eo e! Tena aleo ireto mijanona a! Tena marina e! Tsy fantatra izay mitranga ao aloha ao. Ity izany no tonga amin'ilay fitenenana hoe i Rossy maty renibe, i Hemotra kosa maty ilay mpamosavy be. Aza malatsaka eo retsy Rasedira. Efa ao anaty ady mafy ve ity mbola mahita mpimezina ihany a! Mafy nareo ka! Ee, lozan'ireto mitatasika fotsiny marina. Tsy mba ze tokony atao no eritreretina. Hita hoa akiko. Zay ato efa mangatsiaka be, tsisy hafanana mihitsy. Avia fa ny aiko no malalaka e! Sa mbola. Mbola maninona indray? Shii, nareo reto ohatran'ny zazakely a! Shh. Zany indray misy mikasoasoaka marina. Marina raha tsy tena. Mama! Fa inona izany e? Andraso hoe jereko. Vato-karangana marina. Saika voa marina ny lohako. Soa fa nandalo fotsiny. Tena andao moa re hiala eto a! Andao ary e! Tsy ho tantanako ndry ry Faniry a! Ary andao hihazakazaka mafy. Moramora ihany lesy a! Jabajabaka be aho mandeha. Ka ho tratra eto foana anie tsika raha ohatr'izao foana ny fandehan-dry e! Saotra marina. Hum, eh, tsy ho babeko mihitsy ianao ka. Efa akaiky ihany zareo. Ny lalantsika koa moa anefa aty anaty kizokizo be. Sedera ô, fa nankaiza fa nisy fifaliana teo e. Efa any aloha be any zareo e. Isika mandeha mora kely. Fanilo a! Mandehana aloha mora fa tsy hita anefa ny ry Sedera e! Eny tokoa. Aleo maka aina kely eto ary aloha e. Tsika koa moa nandeha mafy be dia toa tsy naharaka ry zareo. Fanilo a! Jeren'lah ange izy e! Misy zavatra mirehadrehatra be. Aiza akia? Io e! Itsy e! Hitan'lah ve hoa? Laozan'lah mijery ahy fotsiny indray. Oay le ty e! Toa misy jiro mitsilopilopy maromaro. Ie! Avotra ihany isika marina a! Fa mbola tsy mipoitra foana anie zareo e! Aa ka! Efa reny tamin'ireny ry zareo ka! Haingana reto a! Ndry! Ary maninona ny faniry no toa be? Ho avy e! Henjana be fa tsy afaka mandeha mafy Faniry dia tsy maintsy nibabeko aloha izy. Fa inona no mahafalifaly be anareo eto e? Avotra ihany lesy tsika a! Jeren'lah ange izy e! Veloma ry mpamosavy tsy vanona a! Oay! Toa misy jiro mitsilopilopy maromaro tokoa. Tanàna letsy urbaine. Tafa ihany lesy tsiky tiako. Ka andao malaky ary e! Tena hoe anaty Saint Valentin mainty. Eny hoa! Nareo moa izany fa tsy izay e! Aiza koa akia! Fa angaha mbola tsy raikitra ihany ny anareo e! Eh! Tena mbola tsy poince mihitsy e! Ndry kosa akia! Ii! Andao handeha fa tsy. Nareo ve tsy mba maika ao an-tanàna e? Hafa toy izay ihany ilay tsiky tiako. Tena hoe mafy iny herinaratra andro iny ka. Tena raha mbola misy ohatrin'iny kosa aloha an, tena tsy handeha intsony aho e! Mission ve rangahy no atao dia mpamosavy no hita? Fa hono hoa, Ahoana? rahoviana marina ilay andro malaza e? Zany hono fifaliana, rahoviana hono? Elah zao ny anontaniana eo ko! Ahilik'elah aty amiko indray, valio izy! Aleo lesy aloha hanangana kely izay mitsam dia ho tenenina ihany nareo a! Sa atambatra ny mariazintsika? Ohatran'ny milay an! Eh! Mbola tsy niteny mazava ilay tsy Faniry hoe tia ahy na tsia. Faniry kosa e! Fa za maninona anareo e? Mba ekeo akia ny fangatahany a! Tsy mba mahafaly an-dry ve hoe zay sy Fanilo miaraka dia nareo koa mba miaraka ka! Fifaliana koa izany. Maninona? Eny e! Manam-pitiavana anazy ihany aho fa. Fa maninona indray e? Sa teneniko izy? Jereo anie izy e! Mipitrapitra kely. Sedera a! Hoe ahoana? Avia nge elah e! Hum? Avia e! Hum, ahoana? Ah, izao vao tonga ny fotoana hilazako an'ilay valiny niandrasanao lesy a! Hoe ahoana ary e? Leny e! Henoiko foana na eny na tsia ny valiny. Sedera, vonona hiaraka aminao aho. Ah! Marina ve izany ry Faniry? Waouh! Faly be aho. Ie, tsy horohako mihitsy izany malalako izany. Mouah! Fy! Ok izay moa e! Ok izay fa anaty fiara anie tsika e! Jereo raha tsy mijery aty daholo ny olona. Tsisy irarahako an'izany fa fifaliako tsy maintsy avoakako e! Jereo lahy nge retsy e! Mifandamory be Sedera sy Faniry. Raikitra ihany izany ny an-dry zareo ko! Fa tiako be kosa rangahy raha ampiarahana marizintsika. Eny tokoa e! Dia atao ao anaty Saint Valentin mainty izany. Saint Valentin mainty marina.